Izay ny amin'iny vaovao avy any Antsiranana iny fa mbola hijanona hatrany eo amin'izay tontolon'ny tsy fandriampahalemana izay isika mandrindrirana antsy ny faritr'i Melaka. Raha ny nambaran'ny solombavambahoakan'Antsalova Ramarolahy Maurice izay nisolo tena ireo depiote avy any amin'iny faritra iny. Nisy ny antso nataony ho an'ny fandraisana andraikin'ny fitondram-panjakana ary antenainy fa hisy ny vahaolana hoentin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina mandritra ny fidinany any an-toerana rahampitso. Ndeha hojerentsika indrindra ary izay fanazavana izay. Tsy any atsimo irery no tsy mandriampahalemana. Faritr'i Melaky dia mandry andriranantsy amin'izao fotoana izao. Misy mahasahy miteny aza mpanao politique sasany manakaiky ny filoham-pirenena hoe mandry ihany. Tsy marina izany. Tamin'ny volana mey nisy fahaverezan'omby 800 mahery tany amin'ny ombim-barotra hamatsy an'i Tsiromandidy hamatsy hena ny Antananarivo. Dia noroban'ny dahalo ary misy dahalo manana kalachnikov. An'iza ny kalachnikov? Tsy misy sécurité privée eto zany an, manana kalachnikov. Zay, mandrak'ity androany an, tsisy tompon'andraikitra mandray andraikitra. Tsisy ny opération zay nampanantenaina. Nidradradradra tao a tamin'ny rencontre avec les membres du gouvernement hoe ty misy anona manokana, cas spécial, nambarako tamin'izay fotoana zay, monsieur le premier ministre, satria nitondra ny tenin'ny député Groupe raika amiko aho dia niteny aho hoe tsika miteny izao amin'izao fotoana itenenako izao raha vandalo ny omby eo amin'ny 900 mahery tamin'izay, efa nisy ampahany raraka moa hita dia 800 mahery kely ny sisa. Mandrak'ity androany dia tsisy fandraisana andraikitra. Dia hoy izaho hoe nana eritreritra ratsy aho, fanjakana ve anatin'ity, mino aho fa tsy ao anatin'izay ny fanjakana. Ny fahitako ny kalachnikov tao, tao anatiny. Raha tsaroanareo an, tamin'izay fotoana izay dia hoe nisy tompon'andraikitra tany amin'ny faritra Kavandra sy tao Betsipolitra, gendarme niteny hoe taty amin'ny gendarme tompon'andraikitra aty Antsalova hoe aza midina nareo an amin'ity andro zoma ity, aza midina ny vallée de Bemaraha fa amin'ny lahady fa satria misy ny déclencher ny ops, opération zany. Ary ny tamin'izay fotoana izay raha vao nidina ny lahady iny zany an, tonga dia dahalo miaraka kalachnikov nitsena ny ombinay. Sahala amin'ny hoe midina nareo amin'ny andro io fa efa vonona ato ny dahalo, sahala amin'izay zany.